Nanamafy ireo tanora izay sendra ny mpanao gazetinay fa ny olana ara-bola sy ny enti-manana amin'ny ankapobeany no olana tsy ahafahan'izy ireo manangana orinasa. Misy anefa izy ireo no mikasa hanangana orinasa izay any aoriana any. Tsisy vola na tsy kamo miasa na tsy haiko. Raha ianao manokana ve manana vinavina an'izay hoe hanangana orinasa ho anao any aoriana any? Dia eo amin'ny sehatry ny inona? Genre resaka multimédia na ohatran'izany ireo. Manokana? Resaka ara-bola aloha voalohany indrindra satria tsy maintsy mila fonds dia ny ankamaroan'ny tanora tsy manana an'izay, tsy manana le enti-manana zany. Dia tsy maintsy hoe manangana an'ilay kely angamba aloha aloha. Dia ianao manokana manana eritreritra an'izay hoe hanangana orinasa anie iny an? Ie, manana eritreritra. Sehatry ny inona izao no eritreretinao hoe hanaovana an'izay? Ny sehatry ny indostria. Ny resaka indostrie de construction. Dia hitady mpiara-miasa ve izany sa hindram-bola sa ohatrohatry ny ahoana sa ilay hanangona fonds teneninao izay? Manangana manangona fonds aloha voalohany indrindra dia tsy maintsy mitady financement satria tsy tafavoaka mihitsy.